Mbola ho ampitomboina ho aminareo any ry havana ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'ilay Andriamanitra ray sy Jesoa Kristy tompontsika. Amen. Samy mpanota ny olombelona fa hafa ihany ny manana an'i Jesoa. Samy mpanota ny olombelona fa hafa ihany ny manana an'i Jesoa. Ao amin'ny Jaona voalohany toko faharoa ny andininy voalohany sy ny andininy faharoa izay mofinainantsika anio dia manasongadina izany lohahevitra izany. Fa kiko amin'ny anaran'ny Tompo manao hoe: anaka, izany zavatra izany no soratako aminareo mba tsy anontanareo, ary raha misy manota dia manana solovava ao amin'ny ray isika dia Jesoa Kristy ilay marina, ary izy no avotra noho ny fahotantsika, ary tsy noho ny antsika ihany fa noho ny an'izao tontolo izao koa. Amen. Ray masino, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao no fahamarinana. Amen. Ry havako malala, misongadina avy amin'izany fa samy mpanota ny olombelona fa hafa ihany ny manana an'i Jesoa. Ity epistily nosoratan'i Jaona ity dia manasongadina ihany koa fa ao anatin'ny olombelona mihitsy ny fahotana, izany hoe tandra vadikoditra amin'ny olombelona ny fahotana, tsy afaka mandany tsy ho mpanota ny olombelona. Ambara fa raha misy milaza fa tsy manota izy dia mamita tena, raha misy milaza fa tsy manota izy dia mandangy, raha misy milaza fa tsy manota izy dia tsy ao anatiny ny marina. Izany hoe te anambara i Jaona fa tena fomban'ny olombelona rehetra ny fahotana, manamafy izay notenenin'ny apôstôly Paoly hoe fa samy efa nanota izy rehetra. Izao nefany ambaran'ity mofinaina ity fa miavaka ny mpino noho ny fananany an'i Kristy. Kristy lay solovava ho an'ny mpanota. Alaina sary an-tsaina zany fa ny olombelona rehetra amin'ny mahampanota azy dia tsy maintsy hiatrika ny fitsarana, ny fitsarana farany, ny fitsaran'Andriamanitra. Eo anatrehan'izany fitsaran'Andriamanitra izany dia miavaka ny mpino noho ny fananany an'i Kristy izay tonga solovava ho azy. Lasa manana avoka eo anatrehan'Andriamanitra ny mpino dia i Jesoa Kristy. I Jesoa Kristy no misolovava zary manalefaka, zary manafaka mihitsy aza ny fahotana izay ananany mpino. Ary ambonin'izany dia ambara fa tô zary lasa solovaika na tô zary lasa fanavotana ho an'ny mpino izay mpanota i Kristy. Izao no ambarany hoe izy no avotra noho ny fahotantsika, izany hoe izy no zary fanatitra hisolovaika ny fahotanany maro. Tena manana anjara toerana eo anatrehan'ny mpino izany Jesoa Kristy. Ry havako malala, tsy vahaolana vonjy tavanandro fotsiny na atao karazana filandratsy mahita Kristy ka rehefa tojo fahoriana ianao dia Jesoa, Jesoa vao ny olako, rehefa marary dia sitrano aho, rehefa misy aretina dia sitrano aho, rehefa tojo zava-manahirana dia ampio aho. Tsy izany fotsiny ihany no anjara asan'i Jesoa eo ampino, fa ity tenin'Andriamanitra ity dia manasongadina zavatra mihoatra lavitra noho ny zavatra hita maso, noho ny zavatra materialy, dia ny fanavotana ara-panahy. Ny mahatonga an'i Kristy ho solovava eo anatrehan'ny fitsarana farany, ny hahatonga ny mpino hiavaka amin'ny zanak'olombelona rehetra
no tanjon'Andriamanitra, ny zavatra materialy, ny fiadanana, ny vaholana samihafa izay miseho eto amin'ny fiainana, mety ho azon'ny olona rehetra ihany izany. Ny vola, ny fahasalamana, ny fiadanana amin'ny endriny izay heverin'ny olona sy hamaritan'ny olona azy, dia mety ho ananan'ny olona ihany izany. Fa izay tena mampiavaka ny mpino ambarany izao tenin'Andriamanitra izao dia izao: Kristy maty teo amin'ny hazo fijaliana, avotra isolo ny fahotany mino. Izany hoe ny mpino izany no nivesatry ny fahotana, ny zanak'olombelona no nivesatry ny fahotana izay mianjady aminy, dia tsy mahafaka ny tenany intsony izy, tsy maharo ny tenany intsony izy, fa i Kristy izay tsy nanota no indro misolo ny toerany ka mitondra anazy ho amin'ny fanafana, manafaka azy eo anatrehan'Andriamanitra. Arak'izany, raha samy manota daholo ary ny olombelona, dia hafa ihany ny mpino manana an'i Kristy izay sady voasolo tena eo anatrehan'Andriamanitra, voasolo vava eo anatrehan'Andriamanitra, no voasolo tena rahateo ihany koa eo anatrehan'Andriamanitra. Mahereza ry havako malala, fa miavaka ianao raha samy olombelona, satria Kristy izay tsy nanao ny tenany ho zavatra no nisolovaika ny helokao sy ny heloko eo anatrehan'Andriamanitra. Ivavaka isika. Misaotra anao izay Andriamanitra rainay tsy toa, ilay Andriamanitra ti dia ti anay tokoa ka nanomeny zavatra rehetra ho anay, indrindra nanolotra ny ainao teo amin'ny hazo fijaliana ho fanavotana anay. Ary mbola manaiky ianao hisolo ny helokay, ary mbola manaiky ianao hisolo vavanay eo anatrehan'Andriamanitra amin'ny fitsarana. Misaotra Tompo fa ho setrin'izany dia indro atolotray ny fonay ho anao Andriamanitra. Midira Tompo aty anatin'ny fonay ka manjaka ao anatinay. Ianao no Tompo sy mpamonjy ny fiainanay. Fa entinay ambavaka ihany koa ireo rehetra izay tsy mahita afa-tsy ny harenin'ny tany, izay tsy mahafantatra afa-tsy ny zavatra hita maso, ireo tsy mba mieritreritra ny ara-panahy, tsy mihevitra ny any aparany. Tompo, natao an'izy ireny ihany koa ny fanavotanao, koa mamindrary fo aminy mamelany elo. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy mahavonjy no anaovanay sy angatahanay izany vavaka izany. Amen.